Fakambavana hoe maro izy ireo no mahaso ao ny manentana mba ilala hoe nefasaoa fa tiako ny a ka tsy mba takaloko ny any afe fa nahiraino nanoanana fatsarana dia aleoko ihany ny fiderane ka nahiraino nanoanana fatsarana dia aleoko ihany ny fiderane ihira fiderana satria la tsy topanao ny tsara no de raiko nahoana ny fiderana ny tsolalaiko ny hira fiderana satria la tsy topanao ny tsara no de raiko nahoana ny fiderana ny tsolalaiko misy mandratra fo hira izay mandoka hira pity zay mahafo nefa de be pity sady be pitade nefa sa fatiko ka tsy atakaloko ka nahiraino nanoanana fatsarana dia aleoko ihany ny fiderane ka nahiraino nanoanana fatsarana dia aleoko ihany ny fiderane ny hira fiderana satria la tsy topanao ny tsara no de raiko nahoana ny fiderana tsy ho lalaiko ny hira fiderana satria la tsy topanao ny tsara no de raiko nahoana ny fiderana tsy ho lalaiko amen fiderana tsy ho lalaiko nahoana ny fiderana tsy ho lalaiko amen amen manonona ny araba amitsika manonona ny fahasoavan'ny tompo Jesosy amitsika rehetra mpanaraka ny pejy diloilo fanosorana salama daholo tsika rehetra manonona ny fahasalamana amin'izay tsy salama mamangy amin'ny fahoriana ho an'izay ao anatin'ny fahoriana miaraba manokana ihany koa andreo izay mandalo ady mandalo épreuve zavatra tahaka izany kanefa mbola manaraka an'izao pejy izao noho ny fitiavany manokana izay ilay intimité amin'Andriamanitra tsy to satria manana an'izay fifatorana amin'Andriamanitra izay izy ka ninninona sedra iainany ninninona trangan-javatra eo anoloany dia tsy sakana mihitsy zany tsy sakana ho azy ho an'izay tafiditra ao anatin'izay intimité izay ny trangan-javatra tahaka ireny iaonany amin'Andriamanitra voalohany indrindra andraisany message ihany koa partout ary isan'izany itony tambatsotra itony tonoana amintsika rehetra ny salama tonoana amintsika rehetra ny fahasoavan'ny tompo Jesosy ilay ny hira no herontsika teo dia hirany Ndrina Ramamonjy andrarezin'ny zavakanto isan'ny pilier andry Jesosy Kristy ny tena andry
fa isan'lay hitanareo mitovy amin'ilay passage nambarany Kristy Jesosy tamin'ny Petera hoe ianao no vato. Nizaniza maray révélation efa nresantsika teto izay avy any an-danitra de ianao no vato. Eto ambonin'ity vatolampy ity ozy no aoriko ny fiangonako. Zany hoe le vato tondroin'ny Kristy Jesosy dia vato ao anatin'ny vatolampy tsy voarodana. Vatolampy tsy mianjeranjera fahatany. Vatolampy afaka mizaka ainandro, afaka mizaka riaka, afaka mizaka onjan-drano, afaka maharitra siècle des siècles, même éternité mandrakizay. Zay lay vato Jesosy Kristy. De ao anatin'io vato io misy silaka. Rehefa plana io vato io vatolampy io, dia misy vato de ianao lay vato. To misoratra masina izy hoe ianao Petera no vato, eto ambonin'ity vatolampy ity no aoriko ny fiangonako. Fa ny tena hevi-dalina ao ambadik'izay dia lay fanambarany Kristy Jesosy midika tombo-kase hoe ny vavahady ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Izay lay vato ao anaty vatolampy. De raha ny teny dia teo hoe indrina raha mamonjy de isan'ny vato. Andriamanitra mandinika ny fosiny fo satria ny asany ary isan'izany ny sangan'asa izay nampiran'ny zanany iantatiana eto. Fantatsika tsara hoe izy iantatiana eo amin'ny sehatra ny fiderana dia maneho ny akanton'izay fiderana izay, na ny fitafiana, na ny gadokira, na ny tononkira, na izay afaka napitsika an'izay. De raina ny tompo. Zany hoe misy zavatra tafita, misy an'ilay sémence. Misy an'ilay endrika révélation nresantsika teo hoe ianao no vato Petera. Jesosy Kristy lay vatolampy, ny vavahadin'ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Ao anatin'izay message ampitaitsika izay. Tsy indrina raha mamonjy ihany tsy antatiana ihany, tsy ny mpidera na ny mpanompon'Andriamanitra tahaka ireny ihany ireo tsara lazan'ny finoana. Tsy za. Fa ianao ihany koa dia afaka ny ho vato. Ary indrindrandrindra lay tombo-kase fanambaran'ny Kristy Jesosy ny amin'ny hoe ny vavahady ny fiaina tsy hita tsy haresy azy. Zay lay fahafatesana faharoa. Ary zany no anton'ny fizarantsika isan'andro isan'ora eto. Amen. Ny afatra ifampizarantsika androany sy ifampiresantsika androany ampitatsika famarinana ratsoratra masina androany dia ny hoe mitandrema. Mitandrema. Na ny tena koa izay hitanareo zao dia premier cible amin'izany afatra izany. Tsongoko mafy ny tenako i Paoly ho mangana. Sao nitory tamin'ny olona ny tenako indray no lavina. Mila mitandrina isika rehetra. Ary izay indrindra no afatra ampitaina amintsika androany. Sika rehetra dia mahalala, sika rehetra dia mahafantatra fa ny pejy dia miompana betsaka amin'ny édification, fanitsina. Tenin'Andriamanitra izay mitondra restauration, fanamboarana sy ny sasiteny rehetra mifanitsy amin'izany. Ary tsy mitsitsitsitsy fitenenana isika ny amin'ny fizarana an'izany satria ny an'Andriamanitra no apetrakitsika alohan'ny zavatra rehetra. Sika rehetra dia miara-manaiky, ny arana hita, ny arana eno teto. Fa ny zavatra rehetra izay tsy araky ny sitrapon'Andriamanitra dia nitondrantsika fanitsiana teto daholy. Ninona gradiny olona mifanitsy amin'izany, ka na archevêque izy, na bishop izy, na cohen izy,
na mamapasy izy na dadapasy izy na évangéliste izy na docteur izy na profeta izy ninoninona grady sy etikety isalorany na mpinotsotra izy dia fantatsika tsara fantatrareo tsara fa tsy mitsitsitsy fitenenana mihitsy itsika eto a manafatrafatra sy mampitandrina mitandrema ianareo fa misy sitrapon'Andriamanitra zay tokony hipetraka ambonin'ny zavatra rehetra sy tokony hoekena mihoatra amin'ny zavatra rehetra mitandrema ianareo. Teraina ny tompo, teraina ny tompo afaka mitenytsika afaka mampitandrina afaka mitandrina ihany koa ary consciony amin'izany situation sy ka par ka resahantsika no resahantsika teto izany voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Raha maka santionany amin'izany tsika dia nisy an'ireny leo vavaka tendrombohitra izay no karakarain'ny fiangonana MRE niaraka tamin'ny pasteur Jocelyn dia nampitandremintsika tsara tao anatin'izany satria nisy hetsika miendrika mirona makany mirona kokoa makany amin'ny resaka clairvoyance sy ny ohatran'izany. Ny fotoana ihany koa tsika teto efa namelabelatra ny ka fiangonana vaon'ny oloko. Nisy fotoana ihany koa sika efa niteny mpinotsotra teto, nisy fotoana isika efa niteny karazana mpitondra fivavahana na zokiny na zandriny. Efa nitondratsika edification sy fanitsiana teto daholo izany mitandrema ianareo. De tao anatin'ireny de misy ireo nandray lesona de raina ny tompo ho an'Andriamanitra foana ny voninahitra. Fa tao anatin'ireny ihany koa de misy ireo susceptible. Izay le esprit hoe susceptible izay dia tonga misy haine sy rancune mifohany anatin'ilay olona. Kanefa dia pino, kanefa dia fiangonana no resahana, kanefa sitrapon'Andriamanitra no loha hevitra, kanefa ny tontolon'ny fahafantarana ny amin'ny fiainana mandrakizay no ivony resaka. Tsika teto tsy mbola niresaka mihitsy fizika, tsy niresaka fiainan'olona manokana na vie privée, tsy niresaka an'izany tsika teto. Teneno raha efa niresaka an'izany tsika. Fa par rapport amin'ny sitrapon'Andriamanitra foana ny zavatra niresantsika teto. Tsika tsy mbola niresaka ohatra hoe Monsieur Benjamin ane ohatra hoe efa nisarabady ve izy ohatra hoe 1m30 izy na 1m20 izy na ohatra ihany koa hoe anankiray sisa ny avokavokany i Cohen ane ka mpanenjika vehivavy gauche à droite na ohatra ihany koa hoe pasteur Mayol ane vadin'ny fahafiriny miaraka aminy. Tsy niresaka zavatra ohatran'izany tsika. Entre parenthèses daholo ny zavatra resantsika izany. Mety ho marina mety ho diso. Tsy niresaka zavatra ohatran'izany tsika, tsy nanao attaque personnelle isika, tsy niresaka fizika isika, tsy niresaka vie privée an'olona isika teto. Fa niresaka ny sitrapon'Andriamanitra mitandrema ianareo mampitandrina foana isika ary mitsoka trompette, mitsoka trompetra isan'andro isan'ora. Ho anareo izay efa mijoro mitandrema, ho anareo izay milaza azy ho efa mijoro mitandrema sao lavo. Tsy toy ny efa nahazo sady tsy mila sitraka aman'olona fa raha mbola mila sitraka aman'olona dia tsy mpanompon'i Kristy. Ny endrika fampitandremana rehetra dia natosaka sika teto daholo araka ny fitarihan'ny fanamasina sy ny sitrapon'Andriamanitra. De raina ny tompo. De hoy ateo hoe tao anatin'ireny fampitandremana ireny dia voninahitra ho an'Andriamanitra misy ny retour, misy ireo nandray ny amin'ny fampitandremana misaotra rahalahy diloilo, misaotra zoko diloilo, misaotra zandry diloilo, fa tena mipetrapetraka tokoa ilay endrika firahalahiana ao amin'ny tompo, ny tavan-dralahy mandranitra ny tavan-dralahy sy ny sisa be dia be sasiteny mifanitsy amin'izany. De raina ny tompo ho an'Andriamanitra irery ihany no voninahitra. Satria natsapa ireny olona ireny fa sitrapon'Andriamanitra tokoa no resahana. Natsapa ireny olona ireny fa misy zavatra ratsy tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra arak'izay fanambarana no itsika teto sy fanazavana nainga tamin'ny soratra masina ka tokony halany zany toetra izany tokony halany zany fomba izany tokony ekena ny fahamarinana izany.
tahaka ny fananaran'i Kristy Jesosy isaky ny nanasitrana izy, ohatra hoe le vehivavy tsanga amin'izao sisa izao, aza manota intsony zay foana ny afatry Kristy Jesosy isaky ny apreany mirestaurer ankonana anankiray izy nampino anankiray, isaky ny avy miédifier na mampianatra na ihany koa manitsy izay tokony ho hitsy amin'ny mpino anankiray izy na ankonana anankiray. Fa mirazotra amin'izay anefa dia misy an'ilay esprit pharisien izay te hilahatra foana amin'ny fahamarinana ny soratra masina, amin'ny fahamarinana ny fizarana, amin'ny fahamarinana ny édification, amin'ny fahamarinana ny fantsiana tokony ho voaray. Zay zavatra izay le efa tsindritsika sy ambarantsika eto foana fa esprit nanjerana ny satana tany an-danitra. Raha mamaky ny Matthieu 23 isika dia hitantsika tsara ny fifamalin'ny pharisien sy Kristy Jesosy, Kristy Jesosy rehefa nitondra ny édification, satria izay foana aloha ny buten'Andriamanitra tsotoa amin'izay rehetra isinina mitokana ny tendrombohitra izy na rehefa misy olona manatrika anazy, na any amin'ny sinagogy izy na eo amin'ny kianja ny tempoly na miondrana an-tsambo kely sy ny sisa rehetra zay isinina. Dia tsy zakan'ny fariseo izany. Misy fotoana ny fariseo manaiky ihany fantatray raby eo mpampianatra eo fa avy amin'Andriamanitra marina ny fampianaranao, satria tsy misy mahay mampita fampianarana feno fahendrena tahaka ny fampitanao, tsy misy mahavita fahagagana raha-pamantarana izay sy ny tanan'Andriamanitra tahaka n'izao aseho anao zao. Manaiky andro zareo fa mitroatra foana ilay esprit, mandroatra foana izy d'un côté, ary misy fotoana mikendry tora-bato mihitsy an'Andriamanitra tsotoa amin'ny alalan'i Kristy Jesosy. Dia hitanareo tsara rehefa niteny Jesosy Kristy hoe fasana amin'ny lalitra fotsy, diovy aloha ny vony kapoaka, mametana sady mavesatra ianareo nefa tsy manetsika izany akory amin'ny ratsan-tananareo, tatavanareo moka telonareo ny rameva sy ny sisa be da be. Édification, mitandrema ianareo fa sao tratran'ny masirasirany fadiseo sy ny sadiseo sy ny mpanora-dalàna sy ny ireo anatin'ny esprit pharisien rehetra na nivelany zany, satria misy s'empire zany amin'izao vanim-potoana ianantsika izao. Masirasiran'ny réseaux sociaux, masirasiran'ny révérend milaza azo révérend mpaminany lehibe fondresantsika voaingana teto zany sy ny sisa be da be. Mitandrema ianareo. Maninona moa zany no mampita an'izany fampitandremana izany ary ny safidy manokana n'ity loha hevitra ity amintsika hoe mitandrema dia ivelan'le hoe misy ny manaiky miaiky fa marina ny fizarana izay zaraintsika, tsy atsika ny fahamarinana fa an'Andriamanitra tsotoa miainga amin'ny soratra masina, dia misy ny olona izay etsehan'ilay fanahy pharisien. Ilay fanahy te hirahatra amin'ny fahamarinana foana, te hilahatra amin'ny édification foana, te hilahatra ary te hanohatra mihitsy satria ao anaty izy io ilay esprit nanjerana ny satana tany an-danitra. Zava-doza dia zava-doza satria raha tokony anaiky fahamarinana ny olona anankiray, tsapany ihany hoe marina ilay ambara, tsapany ihany hoe ara-baibolina zavatra ambara, fa noho ilay fanoherana sy ilay esprit manapaka ao anatiny dia tsy ekeny ny fahamarinana fa avelany iteny ao anatiny ilay fanoherana, ilay esprit manohatra. Zany hoe tokony bebaka izy, tokony hanetry teny izy, tokony hanaiky izy ny amin'ilay fahamarinana n'ilay édification, soratra masina na ilay cas par cas izay azavaintsika mitondra restauration. Dia tsy izay fahamarinana izay no ekeny fa mihaino an'ilay esprit ao anaty izy, satria expérience ao anaty io misy feo anankiroa miteny. Andriamanitra mamangy antsika foana teny fanaratsy milahatra amin'izay te haka ny toeran'Andriamanitra foana ary mibitsika ao am-pon'ny olona anankiray anohatra, ary raha ino no henon'ilay olona dia mihamafy hatrany ny fon'ilay olona, satria izay dia midika fa misafidy mihitsy ilay olona. Izay dia midika fa tsy manome toerana an'Andriamanitra izy fa safidiny tsotro zao any fanaratsy anapaka sy anjaka hatrany ao am-pony. Danger be zay zavatra izay.
grave be zay zavatra izay. Ary zay zavatra izay a be da be ny ka mety mahatonga an'izay misy lalina iverin'ny olona mahitsy kanjo tsy izay fa fahafatesana no iafarana. Ka faharoa de le nresantsika teo izy mihitsy no misafidy satria misy an'le esprit mbola matanjaka be ao anatiny a izay tokony mila délogena aloha, zany hoe mila délivrance, mila zavatra ohatran'izany. Voapetaka vy mama ihany koa lay olona. Ka fahatelo izay. Ny ka faefatra petsaka ny ka azo ambara fa ny ka faefatra ihany koa dia séduite ilay mpino satria manjaka be ilay culte de personnalité ao amin'ilay fiangonana isiny. Manapaka be mihitsy ilay herin'ilay dogme, ilay dénomination, ilay religion, ilay anara-piangonana no ilay culte de personnalité miasa be ao anatin'ilay fiangonana na nitranga ny zavatra tahaka izany izay voizinao amin'ilay fiangonana toy ny hoe izy kanefa tsy izy. Dinio ane zany zavatra resantsika izany, tena miangavy anao mba dinio izany. De averiko indray ny fampahatsiahivana araka ity zavatra zay raintsika ity hoe zaraintsika ity hoe mitandrema ianareo, mitandrema ianareo. Hoy ato tany aloha hoe tsika teto mbola tsy niresaka fizika. Akaka anankiray isika, nisy fotoana isika teto nilaza nanambara ny kahany FM foano alaitsika efa ndresaka tsika teto ny vaon'olika, efa ndresaka isika teto ny MRE, efa ndresaka isika teto ny katolika, efa ndresaka isika teto ny fiangonana zokiny, fiangonana zandry ny isatsokajiny avy. Fa ny kaza hitondrantsika fizarana androany a dia akatsika ohatra dia ny ka FM foa. Ny FM foa dia fantatsika tsara fa fiangonana izay apostolika hoy ny mpiteny sy ny mpanambara azy. Tsy any ny resakitsika, anarana daholo zany. Tarihan'ny apôstoly Benjamina mitandrina ny andro sabata hoy ry zareo satria à la base ny rassemblement ny fiangonana fiombonam-bavaka dia isaky ny asabotsy. Fa le mitandrina sabata ale voarany détail fa misy zavatra be da be tsy maintsy tandremana amin'izay hoe mitandrina ny sabata izay ary tsy azo atao latsaka selon ny fanekena taloha. Fa raha misy voadika ny andiny soratra masina anankiray ao anatin'izany ny amin'ny fitandremana dia atao maty tokoa tahaka an'ilay vehivavy tratra nakakitay andro sabata sy ny sisa be da be hatrany hatrany. Eo ihany koa ny hoe mifadika soa question be ihany koa zay satria hoe biby maloto za manokana efa betsaka ny fanazavana ary mbola afaka manazava foana isika fa tsy ataontsika ivim-panazavana izany rehetrarehetra izany fa ny restauration sy ny édification ny herin'ny filazon tsara fa ny olona manatona an'Andriamanitra tsy toy no tsindritsika betsaka eto amin'ny pejy. De fantondrantsika fanazavana tamin'izany ny hevitry ny hoe biby maloto. Fa raha tena potsirina dia ao anatin'izay resaka biby maloto zay ny amin'ireo samy mpitandrina ny amin'izay biby maloto zay fotsiny ihany dia misy ny désaccord entre zareo ny amin'ny hoe ny crevette azo hohanina, ny crevette tsy azo hohanina, ny vorondrika sy ny sisa be da be. Bref, voatanisa point par point, virgule par virgule izy any amin'ny Levitikosy, bokin'ny lalàna. Misaraka ny lasan'ny vavy, misaron-doha, hatrany hatrano sy ny sisa be da be. Zay zany ilay fiangonana FM foa. Dia nitondrantsika fanitsina teto ny amin'ny resaka voalohany culte de personnalité. Ary nametrahantsika teboka vitsivitsy ny amin'ny hoe ny asa rehetra tompoka dia tonony ao ka Jesosy Kristy no ambonin'ny zavatra rehetra. Fa tsy hoe je suis izao. Satria ilay apôstôly isaky ny teny tonga tamin'ny toerana ray izao dia nametra tany na dia sitrana, izao dia nanangana tamin'ny maty, izao dia izao namily cyclone, izao je suis. Ny conjugué zany izy dia je suis daholo fa tsy misy mialatsiny ahiteny anty tu, il ou elle, nous, vous, il avec S, elle avec S. Fa je daholo. Ao am-piangonana ny postera dia ny sarin'ny apôstôly ngezabe any amin'ny pejy dia asongadina foana
isaky ny misy zavatra témoignage na tsy fantatro na misy ny corruption na tsisy ny corruption ataoko anaty fonoteny izay hoe tonoana ny anaran'ny apôstôly isaky ny tonga tato amin'ny fiangonana izay tarin'ny apôstôly izao zay zany hoe tsindrina be zay lay culte des personnalités ary zay zavatra zay de voizina foana isaky ny culte anao amin'ny palais des sports na ivelan'ny palais des sports de izay zavatra izay miletika tsikelikely any andohan'ny mpino ka ny mpino mivoaka avao dia lasa héros lasa super héros mihitsy ilay ranga ilay tondrona fa ikaika tondrona fa apôstôly de benjamina izany nitondrantsika fantsina teto izany fantsina ny atsika fa tsy nyresaka fizika isika na nyresaka vie privé santionany zany ny am'izay culte des personnalités zay tondrantsika fantsina teto ihany ko tany amin'ny page Facebook diloilo fanosorana ny amin'ny hoe ny radio anareo maninona loatra de manaratsy tokom-pinoana tsy misy afa-tsy ny fanaratsiana tokom-pinoana anamarinana ny mahay mifemfoany mifemfoany raha ohatra zavatra ara-baiboly lay fandosoana sy fanaratsiana de am'izay fotoana izay misy endrika édification le izy fa raha ohatra hoe tsy tiako fotsiny tsotro zao ka tondroko fa babiloniana tondroko fa vetaveta tondrona fa izao sy izao sy izao de nitondrantsika fantsina izay ary mila hitandremana satria misy resaka toe-po ao anatin'izany tondrantsika fantsina teto izany nisy taona koa tsika nyresaka teto ny amin'ny témoignage isan-karazany crédible tsy crédible satria par discernement ary nakana toko sy andinina nytononona vitsivitsy ilay témoignage hoe hafahafa izany tokony zao ny fipetra ny ara-baiboly daholo no entina nanazavany zany dia ny vokatra tao arin'izany zavatra rehetrarehetra izany ny édification zay noetitsika dia niteraka lotom-po izay mitsikafina sy lotom-po miendrika fikendrena sy miendrika valifaty vengeance esprit tahaka an'izany de mipetraka ny fanontaniana ary everiko tsindrina ny loha hevitra hoe mitandrema re tompoko mitandrema fivavahana ny resantsika zay madio am-po no ahitan'Andriamanitra ny fahadiovam-po dia référence baiboly référence soratra masina ilay fahadiovam-po dia araky ny soratra masina zany hoe izara mitondra fanitsiana dia jereo tsara fa raha araky ny soratra masina ilay fanitsiana etiko dia fahadiovam-po izay fa raha tsy araky ny soratra masina ilay fanitsiana etiko ohatra hoe le culte des personnalités nyresantsika teo dia lotom-po izay de rehefa nahitsy ny agosy nahitsy ny adroaty dia namoa zavatra be da be tao anatin'ny mpino izay dia nisy navita mihitsy zavatra maro ny teresako anareo tia namorona compte fako izy ny fitenenana compte fake diloilo fanosorana dia manao discussion en privé amin'ny compte ny tena izy na tsy fantatro tsy haiko sy anaovany azy any fa ahafahany manao dialogue zany de manao capture izy de soratany eo am'izay mbola atao amiko daholo ny capture fa tsy te tanisan'le izy de soratany eo am'izay de inona ny anton'ny alana mamoromorona loha hevitra ao anatin'izay evipetsy izay zany le evipetsy attention fa avy amin'ny menarana evipetsy tsy avy amin'Andriamanitra fa avy amin'ny menarana la efetsena dia fandavona de mandeha daholo am'izay hoe marivady ty vehivavy zany hoe lasa tonga any am'le toe-po hoe kendreko iry olona iry holotoiko fa tsy lay édification hoe ho ahitsiko araka ny soratra masina de aparitaka am'izay ny capture d'écran ty vehivavy sy ny sisa rehetrarehetra mbola itia eto diloilo fanosorana izara foana hitondra ny restauration sy ny édification Andriamanitra no mirestaure iao Elohim no miédifie fa mizara isika ao anatin'izay contexte izay de mampanaelo fa tonga tam'izay lay tanjon'lay olona lay toe-pon'le olona zany lasa nandroatra lay ao anatiny dia mipetraka am'izay mifanontaniana hoe
fiangonana apostolika, fiangonana karismatika, teny amin'ny teny tsy fantatra, misy fahagagana ao anatiny ao manangana maty ilay apôstôly fanasitranana sy ny sisa be da be tsy haiko siklonina mivily zany ny témoignage le lehibe any zareo mihitsy lay kiaky mihitsy no manao an'izany témoignage zany kanefa ny toe-pon'ilay olona voavolavola ao dia olona mpikendry mpandavo tsy olona mitondra édification selon la Bible fa mikendry andavo hamono hanala baraka hanaratry tsotro zao mitandrema re tompoko mitandrema fa izany rehetrarehetra zany mirévélé zavatra be da be mihitsy hoe misy lien mifampitohy amin'ilay culte des personnalités héros supérieur ny resantsika teo lasa tsy misy Jesosy intsony miodikodina amin'ny zavatra rehetra izay famatoran'ny mpino sy lay mpitarika tsy misy vokatry ny fanahy tsy misy asan'ny fanahy tsy misy fanomezam-pahasoavana don de l'esprit tsy eo ilay grâce namonjena atsika tsy hita izany rehetrarehetra izany fa ny haine sy ny esprit mamaly faty zavatra ohatran'izany sisa no lasa manapaka sy be ao am-pon'ny olona grave be zany zavatra zany grave be zany zavatra zany ka izay ny antony izarako an'ity fampitandremana androany ity ny antony fampitandremantsika isan'andro isan'ora eto amin'ny pejy dia tsy fikendrenana iza sisa tsy fikendrenana iza sisa raha nanao an'ilay publication mikasika ny fiangonana MRE aiza moa ny ahafantarako rehefa nibebaka ny olona concerné amin'ireny navelan'Andriamanitra ny elony fa anjarako fotsiny no miteny misy tsy mety io en tant que prala mpianada zoky zandry ray aman-dreny ankonanao amin'ny tompo tsy mety io zao no mety dia andaotsika hifanitsy andaotsika hifananatra andaotsika zany anie nisy tao amin'ny apôstôly zany anie nisy sany zavatra izany tao amin'ny apôstôly ekeo ny famarinana ekeo ny zavatra ara-tsoratra masina raha misy olona mbola mitondra fanitsiana ho anao eo anolonao raha mbola anio ihany koa ny andro aza manamafy ny fonareo aza ny profilako nijerena aoka tsy hijery ny profil ny hafa aoka isika tsy hijery ny fizika ny hafa aoka isika tsy hijery ny karaktera ny hafa ndao etitsika eo amin'ny tompo daholo ny falemetsika dia amin'ny tompo ny manamboatra atsika ekeo fotsiny ny fanitsiana izay ara-baiboly entiny tsiraray ny zavatra rehetra ane miara-miasy ahasoa izay rehetra tia an'Andriamanitra tia an'Andriamanitra sy tian'Andriamanitra ekenao ve zany famarinany soratra masina izany ekeo ary apiko indray ny fampitandremana ny loha hevitra averiko indray mitandrema tompoko mitandrema de folo fahavalonareo merina tahaka ny lioana mitady izay arabana isan'andro mitandrema ny fahavalon'ny kristianina dia kristianina ihany premier ennemi mpivavaka ihany ny olona namono an' Jesosy anie ny varotra sy nanolotra azy dia ny fariseo jodasy ireo no ny créé otrika tao amin'ny vahoaka hebreo dia izay rehetra miteny hoe io lehilahy io avy amin'Andriamanitra dia nampanginina daholo ary netanina mihitsy ny olona hanambara hoe omboy fahavalon'ny filazantsara dia ao anaty filazantsara ihany voasoratra zany ny jiosy ny hebreo malala izy raha ny fifidianana fahavalo kosa izy raha ny filazantsara fa na izany na tsy izany dia misy famonjena azy samborona foana ato moment raha mbola tsy tonga ny farany dia izay zavatra izay no ifampizarantsika mitandrema aoka ianao anaiky ahitsy aoka izao anaiky ahitsy ary aoka ny fanitsiana ho ara-baiboly amen zay no afatra ambarako amintsika androany sy nozaraiko tamintsika hoe mitandrema ny ratsy atsikely lalana s'infiltrer partout ny ratsy ary ny kendry anao foana no tanjony
amin'ny zavatra rehetrarehetra ny amotika anao, ny ampahory anao a, ny anala ny fiadanana ao am-ponao a. Izany no objectif ny Satana ary miasa amin'ny endri-javatra maro isan-karazany izy a, ahafahany manatanteraka an'izany planiny zany. Verset anankiray fotsiny a no hanamarinantsika an'izany zavatra rehetrarehetra izany, de anjaranao no mandinika ny tenanao a. Ohabolana toko 17 andininy 7 atsika rehetra, zany hoe ny memo any volafotsy. Ohabolana toko 17 andininy 1 a 27-21 mivaky toy izao amin'ny anarany Kristy Jesosy. Ny memo any volafotsy, ny fandrendrehana ho an'ny volamena, ary ny toetry ny olona dia tsy maintsy ho araka izay zavatra deraina. Ka ny zavatra andresantsika teo zany matoa ny olona anankiray a tonga amin'ny stady hoe lasa mihetsika ny esprit vengeur ao anatiny, hoe andeha malifady a, andeha morona compte fake mihitsy ahafahako mikendry olona anankiray, andeha anao zao a, manao dingana mihitsy izy, manao etape mihitsy izy, ahafahany mamitahiraka izay tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra fa anefahany filana, ahafahany mikendry mandava olona anankiray izay mitondra edification sy fanitsiana ho azy. Attention fa mitovy amin'ilay image Kristy Jesosy a sy ireo mpandavy rehetra tamin'ny vanim-potoanany, ny fariseo a, Jodasy a, ny tao andapa, ireo corrompu rehetra nanodidina Jesosy, nikendry azy izay esprit izay mamingana, mpamingana. Ka ndao hiaraka amin'Andriamanitra, ndao hiaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra, ndao hifampitantana ao amin'ny tontolon'ny mifanitsy a, mifananatra, mifampiteny a, mifampizara ny soa sy ny mamy araka ny Baiboly. Mazava be ilay ohabolana toko 17 sy 17 teo andininy 1 ny toetry ny olona dia tahaka ny zavatra deraina, tsy maintsy ho araka ny zavatra deraina. Ka ny olona zany rehefa tonga amin'ilay stady ny resantsika nataontsika sujet teo, izay anabarantsika, anamafisantsika fanao hoe mitandrema re tompoko, dia efa resaka esprit izay, efa esprit grave no manapaka ao anatin'ilay olona. Tsy misy toeran'i Jesosy tsony ao amin'ilay fiangonana, tsy misy toeran'i Jesosy tsony ao amin'ilay kaiky, tsy misy toeran'i Jesosy ao amin'ilay apôstôly, tsy misy toeran'i Jesosy ao amin'ilay reverend, mamapasy, dadapasy, évangéliste sy ny sisa rehetra. Ny toetry ny olona dia araka ny zavatra, tsy maintsy ho araka ny zavatra deraina. Mitera teny izy, mitera dénomination izy, mitera doctrine izy, mitera exploit izy, zana mille cyclone, zana nangana tamaty, zao sy ny sisa be dia be, tsy misy heriny filazantsara ho aniny, tsy misy fiainana mandrakizay, tsy misy Jesosy Kristy, tsy misy toerana an'izany ao. Fa ny zavatra sy anao sy hitanao dia toy ny hoe zay le hoe manana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Fa rehefa potsirinao en détail, verset par verset, par discernement, dia mandany heriny. Alaviry reny zao ny bokin'ny Timoty. Miraso antsika rehetra dia mankasitraka naharitra ny aino hatramin'ny farany. Aza mafoy ihany fiarahanareo miangona, fa mifananara kosa maika fa atombotra ny farany. Alako ny fivoriana masina aroaro baratsiana. Ilay faratsiana dia izay rehetra ivelan'ny sitrapon'Andriamanitra ninona endrika izany. Raha soantsika rehetra tainy tompo daholo, sotranao zay masina tsy toa mbola afaka nitondra an'izany fizarana izany. Sotranao nampitandrina anay, sotranao manitsy anay foana, voaray ny afatrao a, nao ny miasa mahery aty anatinay a, ahafahanay manakitsako ny amin'izany teny, voaray izany a, ahafahanay mandiny tena, ahafahanay mibanjina ny sitraponao, miverin-dalana indray a amin'ny fitiavana voalohany. Asio tomboka seny teny a, fanay masinao a,
ny efitra ramba izay rovotra atao amin'ny tepoly, ny efitra lamba izay norofitinao afahana miditra any amin'ny fiainana mandrakizay. Ianao tompony manisy tomboka sian'izany any manamarina an'izany amin'ny tenanay tsiraray avy. Tsy sy elanelana aminay sy ianao fa tena hoe isy firaisapo saina fanahy aminao avokoa ny zavatra rehetra izay maharesy lahatra anay sy iainanay. Ny anaran'i Kristy Jesosy voninahitra ao andray tsy to. Alleloia. Amen. Tahiny tompo daholo dia manaraka indray isika mijery loha hevitra hafa. Shalom daholo raha lasa ranabavy. Heloma tompoko.